Ny mety ho toatrin'andro eny an-dranomasina ny sabotsy 5 oktobra 2024 amin'ny enora maraina hatramin'ny alahady 9 oktobra 2024 amin'ny enora maraina. Tomanana ho mafy ny rivotra any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana nosy noho ny tsioka avy atsimo, mafy ihany koa ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana sy avaratra atsinanana Madagasikara noho ny varatra azy. Mafy araka izany ny rivotra ka tombanana tratra 10 hatramin'ny 580 km isan'ora any Zoma 4 oktobra hatramin'ny Rampitso sabotsy 10 oktobra. Mahazo ny fampitandremana amin'ny loko mena amin'ny hamafin'ny rivotra ny manelanela ny Morondava hatrany Ampanihy ary manomboka eto Masina hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Etsanan'izay dia tomanana azo vahana hatrany ny tsioka atsimo any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimo nosy izay arahana alin-drano avy atsimo andrefana. Hitatra miandalana any amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana ihany koa izany alin-drano izany. Ahery araka izany ny ranomasina tombanana ho 3 hatramin'ny 3.5 metatra ny avon'ny onja, ahatratra 4 metatra ny any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana sy atsimo andrefana any Zoma 4 oktobra hatramin'ny Rampitso sabotsy 10 oktobra ny eo anelanela ny Morondava sy ny tanjony Angotsy. Mahazo ny fampitandremana amin'ny loko mena ireo faritra rehetra voakasika izany, entana ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omeny manam-pahefana isan'ny tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy isiorana tandrifin-drahona ny alina, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 730 km isan'ora, ahatratra 570 km isan'ora indraindray ny any avaratra Vohimara, Anonjabena ahery ny ranomasina amin'ny ankapobeny, ahavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana tandrifin-drahona, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 20 km isan'ora, ahatratra 730 hatramin'ny 570 km isan'ora ny any avaratra Toamasina, Anonjabena ahery ny ranomasina, ahavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, anorana tandrifin-drahona vitsy ny tapany avaratra, omainana ny akafa, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 20 km isan'ora, Anonjabena ahery ny ranomasina, ahavon'ny onja 2 hatramin'ny 2.5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ibalika ny masoandro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 20 km isan'ora, ahery ny ranomasina, ahavon'ny onja andidina ny 3 metatra isan'ny rano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Gabo, ibalika ny masoandro amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 570 km isan'ora, ahery ny ranomasina, ahavon'ny onja 3 hatramin'ny 3.5 metatra, ahatratra 4 metatra indraindray noho ny alin-drano avy atsimo. Tanjona Gabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, anorana mahalana ny morontsiraka Melaky, ibalika ny masoandro ny any akafa, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 20 km isan'ora, ahatratra 730 km isan'ora rehefa manakaiky ny tanjona Gabo, Anonjabeny ranomasina ka andidina ny 2 metatra ny ahavon'ny onja, ahery kosa ny manakaiky ny tanjona Gabo ka ho 2.5 hatramin'ny 3 metatra ny ahavon'ny onja. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, anorana tandrifin-drahona indritra ny alina, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 730 km isan'ora, ho avy avaratra andrefana na andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 20 km isan'ora, adiny mpanonja na Anonjabeny ranomasina, ahavon'ny onja 8.5 hatramin'ny 2 metatra, ahatratra 2.5 metatra indraindray. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, anorana tandrifin-drahona ny faritra afovoany, drahona mitsitokotoko ny any akafa, iovaova fitsoka ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 20 km isan'ora, adiny mpanonja na Anonjabeny ranomasina, ahavon'ny onja 8.5 hatramin'ny 2 metatra, ahatratra 2.5 hatramin'ny 2 metatra amin'ny manakaiky ny tendrony avaratra.